Ianareo rehetra malala an'Andriamanitra sady voantsiny no masina, mbola voampitomboana aminareo indray ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Manasanao hiaraka hivavaka isika. Dera laza saotra sy fakasitrahana atolotra ianao indray Andriamanitra rainay ao amin'i Jesosy Kristy. Andriamanitra tianay ka nafoy ny zanan'ilay tokana mba hamonjenanay. Misaotra Tompo nidina tetỳ an-tany tao amin'i Jesosy Kristy, nitondra ny aretinay, nitondra ny otanay sy ny entamavesatra rehetra, ary dia nanombo izany tombony azy fijaliana tamin'ny namozany ny ainy. Manampy anay isaintsaina indray ny avidarina fonosiny izany, indrindra ireo fahagagana izay nataonao nandritry ny nanomboana an'i Jesosy Kristy zanakao. Itenen'ny Tompo voninkenanao izany. Amen. Andray ny fivakan'ny tenin'Andriamanitra arsika izao, Mateo 7:20, andininy 5:70 ka hatramin'ny 4:50. Ary hatramin'ny ora 4 ka hatramin'ny ora 5 dia maizina amin'ny tany rehetra. Ary no tokony ho tamin'ny ora 5 dia niantso tamin'ny feo mahery Jesosy ka nanao hoe: Eli, Eli, lama sabachthani. Izany hoe, Andriamanitro, Andriamanitro, nahoana dia mafoy ahy ianao? Ary ny sasany tamin'izay nijanona teo raha nandre izany dia nanao hoe: miantso an'i Eli ilay io. Ary araka tamin'izay ny anankiray teo aminy dia niazakazaka ka nandray sponjy, ary efa natsopony tamin'ny vinaingitra izany ka nitohizany tamin'ny volotara dia natohony ho tsetsefon'i Jesosy. Fa ny sasany kosa nanao hoe: aoka hoe hizahantsika na ho avy hamonjy azy Eli na tsy. Ary rehefa niantso tamin'ny feo mahery indray Jesosy dia nanolotra ny fanahiny. Ary indro ny efitra lamba tao amin'ny tempoly dia tritra ny zara roa, hatrany ambony ka hatrany ambany. Dia nihororo ny tany ka nitresaka ny vatolampy, ary nisokatra ny fasana, ka maro ny fatin'ny olona masina izay efa nodomandry no natsangana. Ka nivoaka avy tao amin'ny fasana ireo, tao aoriany nitsanganan'i Jesosy, dia nakao amin'ny tanàna masina ka niseho tamin'ny maro. Ary ny kapiteny sy ny fehiny izay niambina an'i Jesosy raha nahita ny hororo tany mba hamonjy zavatra tonga teo, dia raiky tahotra indrindra ka nanao hoe: marina tokoa fa zanak'Andriamanitra io lehilahy io. Ary nisy vehivavy maro nitsinjo teny lavitra eny, izay nanaraka an'i Jesosy hatrany Galili ka nanompo azy. Isan'ireny Maria Magdalena sy Maria, renin'i Jakoba sy Jesosy, ary ny reniny zanaky Zebedeo. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ireo zava-mahagaga niseho tamin'ny nanomboana an'i Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Izany rariavana loha hevitra ho andinitsika ao anatin'izao fandiniana amin'ny tenin'Andriamanitra izao. Efa fandraintsika foana tokoa, efa haintsika tsara ny tantarany nanomboana an'i Jesosy Kristy teo ambony hazo fijaliana. Fa anio aho dia manasa anao manokana mba handinika ireo zava-mahagaga miseho nandritra ny nanomboana azy hatramin'ny ora farany nahafatesana. Izany dia tarafina amin'ny filazantsaraka Mateo 7:20, andininy 5:70 ka hatramin'ny 4:50. Zava-mahagaga voalohany miseho raha nanomboana Jesosy Kristy dia ity: maizina ny tambon'ny tany rehetra, maizina nandritra ny adiny telo. Hoy ny voalaza ny andininy 5:70. Ary hatramin'ny ora 4 ka hatramin'ny ora 5 dia maizina ny tany rehetra. Samy manamafy an'io ny filazantsara efatra, ary tena iny manamarika fa ny ora 4 izay fomba fanomezana ora teo amin'ny Jiosy dia 20 ora amin'ny androntsika ankehitriny. Ny ora 5 dia amin'ny 3 ora folakandro. Izany hoe maizina ny tany nanomboka tamin'ny 20 ora ka hatramin'ny 3 ora folakandro, adiny 3 be izao. Tsy mba aizina mahazatra izany ry havana, ary tsy mahagaga raha voalaza amin'ny tenin'Andriamanitra fa raiky tahotra indrindra ilay kapiteny sy ny fe. Misy ihany ny miezaka manazava ny hoe
eklipsa ihany zany hoe fotoana zay nanakona ny volana ny masoandro. Tsy mitombo na riavana satria voalaza ny mpandinika fa mitoetra ny volana tamin'io vanim-potoana io dia tsy nisy mihitsy ny fomba hatongavan'izany eklipsa izany. Ary ny eklipsa koa mazana dia mandritry ny minitra vitsivitsy monja. Ity nefa adiny 3 be izao. Zavatra mampatahotra riavana zany hoe maizina ny tany. Ary ny jiosy dia natahotra an'izany manokana noho ny fahafantarany ny famonaniana na mpitondràna ny amosa fa hisy izany fahamezina ny tany zany. Amosa toko 7:7 milaza ny fitsaran'Andriamanitra atongavany ho aiziny io. Zao ny voasoratra: ary amin'izany andro zany ho Jehovah Tompo dia haletoko mitatao vovonana no masoandro ary ho amaziniko atoandro benanahary ny tany. Zavatra mampatahotra zany riavana. Ary dia hita mihitsy hoe avy amin'Andriamanitra, fanehoan'Andriamanitra ny heriny. Riavana, manana ny herin'Andriamanitra sy ny fahefan'Andriamanitra Jesosy Kristy. Mahay manova ny natiora izy, koa aza misalasala intsony. Manatona azy ianao, fa mahay manova ny toe-tsainao, mahay manova ny fomba fiasanao, mahay manova ny fiainanao manontolo ho any amin'ny fahombiazana izy. Inona no zava-mahagaga faharoa? Ny zava-mahagaga faharoa riavana dia izao: ny tritra ny zara roa ilay rideau lehibe tao amin'ny tempoly tao Jerosalema. Ny voalaza ny 1:20. Ary indro ny efitra lamba tao amin'ny tempoly dia tritra ny zara roa hatrany ambony ka hatrany ambany. Tao amin'ny tempoly tao Jerosalema tokoa dia misy ny antsoina hoe toerana masina indrindra. Tao anatin'ny faritry ny toerana masina izy io, ary izy no aloha indrindra, izy no ambara fa masina indrindra, tsy misy mahazo miditra ao afa-tsy ny mpisorona be irery ihany. Ary ny mpisorona be dia tsy miditra ao raha tsy indray mandeha isan-taona rehefa ifona mangataka famelana ny heloky ny vahoaka sy ny heloky ny tenany. Ka lay lamba manasaraka an'io toerana masina indrindra io no ambara eto. Tena miavaka izy io riavana, satria ny sakany dia mahatratra 7 metatra, ny ahaviny 8.0 metatra, ary ny ateviny 7 centimetatra. Tena mbola tsy nisy ohatr'izany. Ny haingo samy hafa eo amin'io dia tena miavaka. Arak'izany sady lehibe no mavesatra ity lamba ity, raisinao toy ny fanaka sarobidy tao amin'ny tempoly. Nefa dia izao ny tritra roa hatrany ambony ka hatrany ambany izao. Tsy azo ny eritreretina izany. Raha ny marina ataoko hoe mahatezitra ny jiosy aza hoe dia nahoana no dia misombana toy izao ny fanaka sarobidy ato amin'ny tempoly. Nefa mazava ny tian'Andriamanitra aseho tamin'izany dia ny hoe ilay fahotana na misaraka ny vahoaka an'Andriamanitra taminy dia notriariny indray mandeha. Tsy mila verimberenana isan-taona intsony toy ny fanao misorona be, fa efa noentiny Jesosy Kristy indray mandeha teo ambony hazo fijaliana izany. Rava ilay fombafomba fahiny fa Kristy no tena mpisorona be, araka ny voalaza ny Hebreo 5:7-20. Fa Kristy tsy mba niditra tao amin'izay fitoerana masina natao tanana, izay tandindo ny tena fitoerana masina. Tsy miandry ny fanao ny mpisorona be jiosy intsony, fa manatona mivantana ny Jesosy Kristy. Riavana, ninona fahotana vitanao, na firy na firy isany. Ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra efa nataon'i Jehovah niatra tamin'i Jesosy Kristy avokoa ny helotsika rehetra, koa manatona azy dia mibeba. Ho hitanao fa ao anatin'iray mpimaso no hamafahany izany fahotanao rehetra izany. Hivadika fifaliana, hivadika toe-tsain'ny mpandresy ny fahatso-panantenana na mesatra anao hatramin'izay. Zava-mahagaga fahatelo sady farany niseho ranombona teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy Kristy. Nisy horohoro-tany nandritra ny adiny 3 kosa. Ny voalaza ny 5:50 mamarana izay fa voalaza teo aloha.
ny orooro ny tany ka nitresaka ny vatolampy. Ataoko ry havana fa tsy misy olona maniry izany orooro tany zany. Lozany zany, mahafaty olona zany, mandrava fananana maro zany. Zany hoe tsy avy amin'ny olombelona mihitsy ity orooro tany ity, ary tsy mba orooro tany tsotsotra izy ity. Fony voalaza amin'ny tenin'Andriamanitra hoe nampitresaka vatolampy. Ny sismology moa dia efa nanambara mazava fa rehefa mampitresaka vatolampy zany dia efa tena ambony ny refony. Ary toa mitaratra zany ny hamafin'ny ady ny fanaovan'i Jesoa Kristy tamin'ny Satana teo ambony hazo fijaliana. Fantatsika tsara fa Satana dia mbola niezaka nandrovo tsy farana naka fanahan'i Jesosy mba tsy hanita hatramin'ny farany ny iraka lehibe nampanaovana azy, ka mba hidina avy eny ambony hazo fijaliana. Dia naniraka amin'ilay jolay teo amin'ny ankaviany teny hoe raha ianao ny Kristy, vonjeo ny tenanao dia vonjeo zahay. Ary nampiteny imbetsaka ireo miaramila, namonjy ny hafa izy fa tsy mahavonjy ny tenany. Ry havana malala, tena manambara ny herin'Andriamanitra lehibe ny fisian'ny orooro tany tamin'ny nanomboanan'i Jesoa Kristy. Ary fantatsika tsara fa rehefa natsangana avy tamin'ny maty izy dia mbola nisy orooro tany, voalaza amin'ny tenin'Andriamanitra, mbola mahery kokoa no ity tamin'ny nanomboana azy ity. Ary manondro sady koa ny hiverenany eny amin'ny raon'lanitra indray izany, satria mbola isy orooro tany amin'izany fotoana izany. Araka ny voalazan'ny Apokalipsy 4:9-7 manao hoe dia nisy elatra sy feo sy kotrokorana, ary nisy orooro tany mafy izay tsy mbola nisy toy izany hatrizay nisian'ny olona tetỳ ambonin'ny tany. Eny tsy mbola nisy orooro tany mafy sy lehibe toy izany. Ry havana malala, voalaza amin'ny tenin'Andriamanitra fa rehefa nahita izany rehetra izany ilay kapiteny sy ny fehiny, ilay voavy nanombo an'i Jesoa Kristy, ilay voavy namiravira azy, ilay voavy nanatsafa sy nanevateva azy, dia voalaza amin'ny tenin'Andriamanitra ao ny 5:20 hoe raiky tahotra indrindra. Ary tsy hoe raiky tahotra fotsiny dia nanaiky, fa tena niaiky tamin'ny finoana ka nilaza hoe marina tokoa fa zanak'Andriamanitra io lehilahy io, mantsy an'i Jesoa Kristy. Mipetraka aminao koa zao ny fanontaniana, mba iza Jesoa Kristy aminao? Inona no ateraky ny nahalalanao androany fa tena naneho ny heriny Andriamanitra raha nombona teo ambony hazo fijaliana izy? Zaho manokana dia mijoro vavolombelona aminao, tena miteraka fifaliana ho ahy, izany hoe manana an'i Jesoa Kristy ho tompo sy mpamonjy. Tena fanovozako hery izany mivavaka amin'izany, tena loha ranom-pitahiana ho ahy izany manompo azy zany. Koa manasanao koa aho, raiso izy, ary raiso ny anjara fahasoavana tokony ho anao. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen.